Mba hiaina eto an-tany, ka nomena fanana melona, nomena safidy malalaka mba hianavaka ny ratsy ny tsara, saingy vao may nandrapaka ny voankazo voarara, niala lavitra fahitena satria ny hery fitena hoe navita tena ka nigoka fitiavan-tena, nariana lavitra ny fanana melona. Sarotra amin'ny olombelona lesy maka toa alaina ary ka ny safidy tontolo zaridaina tsy lavorary, dia hoe ny vola hamono satria ny fiainana nefa ny fanahy fanohy mpitari-dalana. Babo ny vola ny fony ka nandeha an-jambany, tsy nahita ny lalako ombany karapany, fa noho ny fiovaovan'ny toetrany sy ny fandrosoana dia lasa nivarina ny famindra, namboarina ny fiakanjo, novaina, nosotroina hatramin'ny vadin-drazana. Hita mihitsy hoe safidy adala ny azy e, safidy mahafaty e, safidy adala, safidy adala ny aza olombelona, safidy adala, safidy adala tsy mba mamelona, fanariany lavitra ny fanana melona, safidy adala, safidy adala ny aza olombelona, safidy adala, safidy adala tsy mba mamelona, fanariany lavitra ny fanana melona. Hatrany am-piandohana ny lesoka teo amin'ny safidy tokana ny nataonao ihany navery hasina fisianao, taranaky ny diso famindra ka tsy nieritreritra akory ny any aoriana, fa variana tamin'ny fandriky ny tsara taha ivelany, tsy nikatsaka ny tena marina amin'ny lalana natolotra mba hisafidianany tsirairay. Anisan'izany ary tsy very anjara amin'izany nataonao, fa ny safidinao tenenina tsy diso, nefa anao fanao izay fiainam-panahinao izay, satria ny tany ho an'ny tsirairay, ho an'ny nofo sy raha fany ankoatr'izay any fanahy mbola iaina lalina lavitra tsisy farany. Ka fantatra manomboka eto amin'izay raha ny tantara ny fiainana faharoa tsy taka-maso sy ny fahaverezana ivelan'izao tontolo izao, fa zaho, ianao, mihevitra ny handatra ny eny afaka ny fangina ny afobe indray ty no andeha atao kilalao zay. Safidy adala, safidy adala ny andra olombelona, safidy adala, safidy adala tsy mba mamelona, fanariany lavitra fanana melona, safidy adala, safidy adala ny andra olombelona, safidy adala, safidy adala tsy mba mamelona, fanariany lavitra fanana melona. Yo, ah, babo fanahoriana mahafaty fanahy zanak'olombelona, ka aiza no fanahy famille exorcisme an-tany any raho anjely mpiambina ao fiaro miaro teolojianina na hiampy éducateur zany tsy maninona, fa vao maika tsara fa mila beazina ny olona ho an'ny tena sy ny fiarahamonina, mba babo rendrarendra sy adalana ny fony, nefa ny faniriana ny hoe ka ho tsara ho fiafara, de ino fa safitaka ny fanahiny raha mba nomena fahalalana anao safidin'ny olombelona tia nanampy dija zay nafafy ny tanany, nefa hoe tsy misy tosiky nesaky ny tena no tafata amity tany, fahalemena mandrakiny androany ty izao anjaranao sisy fa izao rehetra izao tsy ho anao, tsy ho an'ny fananao, raha tsy hoe akory angamba anao nandovan'ity tany ty e, yeah. Safidy adala, safidy adala ny andra olombelona, safidy adala, safidy adala tsy mba mamelona, fanariany lavitra fanana melona, safidy adala, safidy adala ny andra olombelona, safidy adala, safidy adala tsy mba mamelona, fanariany lavitra ny fanana melona. Ndraisiny ampitsikina avokoa sy rehetra natolotra ho azy tamin'ireny, ndraisiny ampitiavana akory akory ny soko be sy ray aman-dreny, saingy sarotra aminy hiala amin'ny zavatra rehetra efa fantany sy rehetra niaina nandritra ny fotoana niarahany tamin'ny mpiara-monina aminy. Indrisy, indrisy fa lalan-kafa no nidiaviny, ka izay ao anatin'ny sainy sy isoran-tongony nandehanany dia naleony ny safidy ny lalan'ny fahaverezana fa tsy ny lalan'ny fahamarinana raha ny tena marina, satria izy rehefa lavo dia tsy nanantena intsony tolo-tanana avy any aminao na koa hoe ho tafarina, dia tsy intsony any zay fitepitepin'ny fony, satria diso safidy izy ka very fanahy mbola velona amin'ity tany fandalovana, dia ny afo mpandoro no heveriny fa afo fandiovana, afo fandiovana. Niaraty, niara-dalana, nefa ny lalana tsy maintsy isapana. 77 ny fiolana raha fantanjana io dia tsy maintsy hoe ny ho tafa. Teny mbola anaty samy hafa loko ny fahitana lasa samy hafa. Mbola manditany aloka manasa anao rehetra vita tamin'ny lasa itoera izay rehetra voasoratra ambony papsa. Ka mba aiza ho aizany ianao, aiza ho aiza ny safidinao amin'ny tokotany anjakany adala. Tokotany efa be mpilalao afaka any am-piandohana ka ny maha olona indray no amidy. Ka ndao raha naraka, hiara-hitolona, hiara-nahotra hampiseho amin'ny maha olony tena fana. Safidy adala, safidy adala ny andra olombelona, safidy adala, safidy adala tsy mba mamelona, fanariany lavitra fanana melona, safidy adala, safidy adala ny andra olombelona, safidy adala, safidy adala tsy mba mamelona, fanariany lavitra ny fanana melona.